antsika manatrizy satria tsika dia tena tafitra tanteraka anatao fahatra atsy watsy indray mandreny dia tsy afaka mpianatra nyzanantsoa ary tsika dia nona ary tsika zany manatena ny fanampiny manatena fanampinyzareo ka tsy andalo fotsiny zao fandokavany zareo eto zao a fa tena izavatra nyzanga fô raha soma tsara ny taratasy manaohoana ny fihetsepon'ny vehivavy ataoriny zao tena faly tsika naterakira indray ve no ilaza tsy mahay mandiha zay raha nahalala heritaona sy tapany zao a tena miaina ao anatin'ny kristytsika hita zany ao amin'ny fiainana andavanandro hita zany enyrehetrarehetra eny a dia efa tena mangeta eta vahaolany ireo vahoaka malagasy ireo noho izany a dia tsy mangina zay ireny satria misy ny fitenenana hoe toloro vehivavy endry aho a ananganako firenena vanina dia mijoro zay ireny satria zahay ny tena mahita ny fitantanana ny arabola ao anatin'ny tokantrano ao mahita ny olana eo anatrehan'ny zanaka eo anatrehan'ny ankohonana ankehitriny a dia maro tsy lavoloha ny firenentsika betsaka ny fandrobana betsaka ny alatra maro samihafa famonoana olona tsy tapesipesenina tsy mbola ny aina tao anatin'izao fiainana tena faran'izay tena hoe ao anatin'ny fangiry firiny izao tsika ka dia mijoro zany zay ireny a mba ho tena fanilo a irak'andriamanitra hitondra vaaolana eto amin'ny tianosindrazantsika ity ary zany ny tsy anginanay akehitriny dia misaotra anareo a nandray ny fitenenanay.